Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny talata 24 jona 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 25 jona 2025 amin'ny 6 ora maraina. Foana ny fampitandremana mahakasika ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bombahomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora indraindray any Faratry Vohemar. An'Onjabe ny ranomasina. Hahery indraindray. Haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra any amin'ny tapany avaratra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka ny atoato any avaratr'i Toamasina. Andrahona vitsy any an-kafa. Ho avy atsinanana, atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano avy atsimo. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vita hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na herin-dranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na herin-dranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mahalana na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Hahery indraindray. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona Bombaomby ka ho 30 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.